Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny alarobia folo aprily 2024 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alakamisy 11 aprily 2024 amin'ny enina ora maraina. Tombanan'ny korontana ny toetry ny andro any an-dranomasina amin'ny morontsiraka afovoany andrefana sy atsimon'ny Nosy vokatry ny alon-drano avy atsimo. Hahery na hahery be araka izany ny ranomasina, manodidina ny telo metatra hatramin'ny dimy metatra ny haavon'ny onja, manomboka ny alakamisy 11 aprily ny eo amin'ny Morombe hatrany Taolagnaro, manomboka ny zoma 12 aprily kosa ny eo Morombe hatrany Besalampy. Mahazo ny fampitandremana miloko mavo amin'ny haavon'ny alon-drano ny eo anelanelan'i Morombe sy Taolagnaro ary fampitandremana miloko maitso kosa ny eo anelanelan'i Morombe hatrany Besalampy. Entanina ny rehetra mba hanaraka ny toromarika omen'ny manampahefana isan-tokony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny Bobaomby hatrany amin'ny tanjon'i Angotsy, Andrahona Mahalana. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray ny any avaratr'i Vohemar, an'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, adinina ny 1,5 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hiodina ho avy avaratra atsinanana na avaratra any atsimon'i Toamasina ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina, haavon'ny onja, iray metatra. Mahanoratra ny Taolagnaro, andrahona vitsy, mety arahin'orana tandrifin-drahona ny any atsimon'i Farafangana amin'ny fiafaran'ny fe-potoana. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora ny any atsimon'i Vangaindrano, an'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny roa metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjon'i Vohimena, Anorana tandrifin-drahona mitsitokotoko. Miovaova ny fisiokan'ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na Aery ny ranomasina. Haavon'ny onja, roa hatramin'ny 2,6 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'i Vohimena hatrany amin'ny tanjon'i Angaboa, anorana tandrifin-drahona vitsy. Ho avy avaratra na avaratra andrefana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, andinina ny roa metatra, isan'ny rano avy atsimo. Tanjon'ny Ankaboa hatrany amin'ny tanjon'ny Vilanandro, hibaliaka ny masoandro. Ho avy avaratra na avaratra andrefana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja, aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra. Tanjovilanandro hatrany Analalava, andrahoana mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Hiovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho tony ny ranomasina, haavon'ny onja aotra faingo efatra metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjon'i Bobaomby, andrahoana vitsy fa mety hanorana tandrifin-drahona ny alina. Hiovaova kosa ny fitsokan'ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho toy ny ranomasina, haavon'ny onja ho latsaky ny aotra faingo efatra metatra. Fampitandremana momba ny alin-drano. Ho an'ny fampitandremana miloko maitso, roa hatramin'ny dimy andro mialoha ny hatongavan'ny alin-drano vaventy. Mbola milamina ny ranomasina fa kosa samy mailo. Aza miandriaka lavitra mihoatra ny roa andro intsony. Fantaro ny fotoana hisehoan'ny alin-drano Kajio arak'izay ny fahafahana miverina an-tanety. Ho an'ny fampitandremana miloko mavo, iray hatramin'ny roa andro mialoha ny hatongavan'ny alon-drano vaventy. Aza miandriaka lavitra na mihoatra ny 12 ora na amin'ny alina intsony. Akaro amin'ny toerana azo antoka ny lakana sy sambo ary ny baka. Mialà amin'ny morontsiraka ny mpanjono sy ny mpitsangantsangana. Ho an'ny fampitandremana miloko mena, efa voakasiky ny alon-drano na ho voakasika ao anatin'ny 12 ora manaraka ny morontsiraka. Aza miandriaka intsony. Ajanony ny fifamoivozana an-dranomasina. Aza milomano intsony. Ialao lavitra ny morontsiraka sy ny torapasika. Mandritra izany fotoana rehetra izany, henoy tsy tapaka ny vaovao mahakasika ny toetry ny andro. Izarao vaovao ny toetry ny andro ny manodidina anao, araho ny toromarika omen'ny tompon'andraikitra eny an-toerana.